Alan'ny alakamisy fa 7 ny volana Jolay taona 2024 manolotra ny araba toko lasy toko vavy amin'ity alina ity alana tsiny ny fahatarana 12 minitra atao anatin'ny tokony hanomboantsika satria tamin'ny valora sasany alina no ny fanomezantsika atao anatin'ny ity fandaharana zoiteny ity ary faly miarabantsika rehetra aloha ao anatin'izay rehetra izay fa ao anatin'izao moa zany ny fiainam-pirenena somary miazakazaka dikan'izay niezaka mihitsy ny hitondra vahiny maso hafa kokoa fa neho-kevitra mety hiavaka kokoa no nentsika amin'ity alina ity iresahana ny fiainam-pirenena indrindra mo fa ny ataontsika hoe karazana olana maro samihafa izay minjady amin'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao tsy iza ny vahintsika amin'ity alina ity fa Andriamatoa Rakotondrafara Jocelyn Christophe miarabanao izy moa dia olo-pirenena ary amin'ny maha olo-pirenena azy no ny antsona azy atao amin'ity fandaharana zoiteny ity amin'ity alina ity fa tsy zovina maro ihany koa ny endrika ao mampilalao sary mihetsika anao tao anatin'ny malokila moa no tena nahafantarana anao nanomboka ny malokila 1 ka hatramin'ny be le malokila fa miarabanao aloha tonga soa atao anatin'ny fandaharana zoiteny dia faly miaraba ny teknisiana miaraba ny arinanja miarabantsika rehetra zay manatrika amin'izao dia faly tokoa ny tena amin'izao ary pastera fantatrareo hoe pastera le mitomany fa tsy zany fa entotsika dia miaraka mba miatrika dia salama tompoko tarabantsika rehetra eny ary pasteur Malokila zay moa ny tena afantarana anao fa androany iantso anao hoe Andriamatoa Rakotondrafara mba ho fantatr'olona ihany koa tena anaranao moa zany ao anatin'izay rehetra izay zay ny nom de famille ny pasteur ao anatin'izay rehetra izay eny ary fanontaniana voalohany aloha pasteur satria tsika androany iresaka ny fiainam-pirenena iresaka ny sosialy mety iresaka lafiny politika ihany koa isika amin'ity androany ity pasteur satria ny atsoko anao aloha asa tiako valinao aloha ty fanontaniana ity hoe maromaro ny orona tsara mihetsika no lolovinareo indrindra ianao somary ohatry ny nahitana fataontsika hoe hevitra politika zany tao anatin'ny orona tsara lolovinao maro samihafa inona no anton'ireny aloha zay tena tsara ho fantatra marina zany misy loha marina zany misy le hoe raha ny filalaovana politika tsisy politika kory fa ny sary mihetsika mazava ho azy fa na tononkalo na inonina dia mitondra hafatra ary ny tena tsara raha ohatra ka tena ianao tena vonina hoe tena hoe hampandroso firenena dia mampita hafatra amin'izay talenta anananao mazava ho azy fa matony lalao an'ireny sary mihetsika ireny dia na ny lalao azy zay dia ireny dia misy hafatra ho ampitaina satria izay ny tadiavin'ny vahoaka hoe inona ity olona ity pastera inona ny antony inona ny tena tiany ho ampitaina amin'izao etsika ataon'izao zao talenta aseho zao ary zay marina fa misy eo amin'ny politika tena marina zany fa kosa misy hafatra tsy maintsy ampitaina hoe ty mety ty tsy mety dia amin'ny lafiny zay tokony handraisan'ny vahoaka azy kosa ny hoe ay zay zany tiany zareo avoaka dia aseho amin'le talenta le anananao tamin'ireny ohatra hoe misy paingotra kely misy karazana ohatrany hoe fanesoesona kely mpitondra tamin'izany fotoana inona ny nampatonga anareo hoe tena niditra be tamin'izany tsy miditra amin'izay fa tena zava-misy dia ampitaina amin'ny olona fa tsy atao direkta kosa ohatra hoe tamin'ire malokila zao izy le hoe inona moa le hoe faratazana tsena faratazana le ary zato ihany no mandehaty satria tamin'ireny le hoe midy satria niagoa tamin'ire midy ny robone dikan'izany ampitaina amin'ny olona hoe zany nge le fiainany ny fiainantsika amin'izao fotoana nge dia ohatran'izany efa tsy mandeha tsony l'économie hoe tiakondro raha zao mandeha makata dia fidy zavatra ato le ary zato iny ihany miodina zany hoe dia ozy raha zao ohatra lany le tsy nientana fa ndao ividy nefa makaiza tsy makaiza ampitaina zava-misy ny raha pirenena misy amin'izao fotoana tamin'izany fotoana zany zany contextualisena amin'le zava-misy mihitsy dia aseho amin'ny olona hoe tsy mety fa entina amin'lay talenta sy le zay raha sitraka ao Andriamatoa Rakotondrafara Jocelyn Christophe dia tsy resaka horonan-tsary tsony tsy resaka film tsony
fandao mba hiresaka ny fiainam-pirenena tiany vahoaka malagasy ho fantatra ny hevitra ao amin'ity alina itya manahoana ny hevitra izany pasteur ny malokily zany amin'ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao aloha tonga dia atomboka amin'ny tena actualité aloha le izy andriamatoa Rakotondrafara dia le hoe amin'izao fotoana izao zany a mirongatra be teo aloha teo a lay hoe zazavery misy mangalatra sy ny sisa ao anatin'izay rehetra izay mandeha ihany nyresaka hoe fanakorotanana eto amin'ny firenena ireny tranga ireny ahoana ny fahitanao amin'ny fomba mahitsy ny zava-misy amin'izao fotoana izao tena mahitsy mihitsy misy le fitenena hoe nandalo raha maka de ina mo le fiteny fa nytiako lazaina de zao io le alajaja io raha alajaja lazaina aloha efa nisatra amin'izay io fa zany hoe tato azy vao mivoizina inona ny antony voizana azy tato ato de zao za mahita hoe misy le fitenena hoe angamba zay fa zao tena misy zany ny azo avo alandrivotra tadiza teniko zay zany hoe ny fandehana ny rahapirenena amin'izao fotoana aloha mino mahita zany ko saraka tsy azo dinatsity zany raha zavatra talosiny ankehitriny no jerena fa hita hoe misy ezaka ihany kosa aloha kanefa le ezaka mbola tsy tomombo antanteraka ahoana lazaiko hoe tsy tomombo antanteraka ohatra zao eo am'le misy le iry misy alajazy misy makare tadio fa ny olona amin'izao fotoana efa entin'le fiainana sarotra misy ny fanavaozana misy ny fisarahana ohatran'izao ndraindray hoe zay makatsy makary fa hitanao hoe miezaka mahitsy kosa fa hitanao misy zavatra mety fa ny mpisopra tsy maintsy eo ihany za tsy miteny inona am'izany nytio lazaina fa zao raha ohatra efa hita mihitsy ary hita io kosa aloha na inona tena misy ny alajaza misy mitena tsy marina zany fa tianakorotana io e zao zany lazaka misy efa misy ary efa nisy fa tena kiray mipanakorotana ihany mipanakorotana eo lazaiko anareo tsara nahoana ianao raha miezaka aminao zavatra tsara ianao tsy misy makary karaha zavatra nisy tary vao miavoiza io ke efa nisy fa maninona ny tsy voizinareo tamin'izany fa zao vao atao hoe zao misy an'izao ny tiako lazaina am'izany azafady amiteny an'izany ny fandehan'ny ny firenena amin'izao fotoana lasa any amin'ilay vao misy morona kely hoe misy anynary de mitady ho azy satria marify loatra ny zainao anakiray ny mpitondra firenena ahoana mitonga marefo tsy manany ray manina raisina mihitsy andraikitra hoe teotra zao de tonga de tereo inona angalajazy iny de aza iny ny hoe gadrana fa izana tonga an'iny raha manaraka an'izany nareo za mino maromaro fa ho tratra io fa zao izay kanefa koa zay amin'ny lafiny ray ny tiako lazaina matoa le mame fahalalana satria zay nyfanavaozana taloha mantsy vao miteny tonga de fa mizao matoa izy manao an'izany afan'izao matoa namena fahalalana de diso manaratra ny fahalalahanyiny loatra ny olona kany miteniteny foana ny sasany ary araraotiny laitsy ty am'izay io anaovanao hoe ohatra de lasa matanjaka be le izy vao miteny zao iny ianona manao zao sy inge ohatran'izao iny iny mody miteny fotsiny eo ary fa nidikan'io zareo fanavaoza tsy mila amin'io dika nareo malefy loatra za miteny marefy loatra isika indrindra mpitondra avizao fotoana fa enjano mba afataranyle tena le source mihitsy tena tiako tadiavina amin'io raha aminah manokana de iny lazaiko ane fitondra am'izao fotoana tsara manavao fa tsy ampy fa malefadefaka loatra zanao tokony enjanona efa entitra ihany ny prime ministre raha nylaza ny fepetra moa zany tao anatin'ny fandraisam-pitenena ny tafatampanao gazety fatomaly izy zay hoe tsy andefitra amin'ny ampanakorotana ny mpangalajaza sy ny sisa zany izao fitondram-panjakana izao indrindrindrindra ny gouvernement ary efa nisy moa ny fepetra ny raisin'ny mpitandro filaminana tonga hatramin'ireny hoe fisavafany asorana n'le maintimainty amin'ny fitaratra ny fiara sy ny sisa ireny ny fanaovana patrouille amin'ny alina sy ny sisa fahitanao an'ilay fandraisana andraikitra nefa mbola misy an'ilay
fanenjehana maro samihafa namazo amin'le fitondram-panjakana nety iny tena tsara mihitsy ary nety nataon'ny premier ministre iny tena izy iny a nety fa ataoko hoe ina hoe tsy ampy ozanao iny tena efa anisan'ny dingana lehibe iny ary tena tsara mihitsy za tena mideran'iny hoe atao hoe reny le hoe alao tonga de jereny raha tena isava io ty ny zavatra tena isava ny zavatra misy reny le hoe fitaratra misy le maintimainty reny asory reny fandraisana ndraiky zany satria miankina am'reny izy zavatra ty reny a ahitana sady hoe aiza ny sotra rehefa farany tsara ny fandraisana ndraiky ary isarako iderako mihitsy amin'ny premier ministre aloha tsy ny premier ministre fa nisy le fotoana ny teneniny hoe nisy fotoana ny teneniny nafinaritra mihitsy hoe tena zany tokoa fa ozy aho hoe tanteraka ve zany tena vita ave nanao ihany izy fa zao indreo ny probleme le ndraindray misy le miseho mody hoe zay manaraka anao hoe zay zao hoe fa reny tandreny fa reny a mila maily fa reny nefa ny tena ao ambadika ao telazy ianao mbola misy firongony ve misy za ty teny mihitsy misy fa mila mahay hoe aiza le firongony fa le firongony mihitsy nge mamandrike mamitake aha ary tena zay izy mijery de hoe way iny ty zavatra ty fa raha tena anao fanavaozana de avaozy tanteraka mihitsy fa baiboly zany tena indro avaoziko ny zavatra rehetra ahoana moa le avaoziko ny zavatra rehetra tsy mila ninoninona tsy mila hoe ritsiritry fa zao tsy mety ty tana aloha fa zay anavao fa zao ny problema kosa aloha amin'lafindray a mbola mahita hoe mbola tsy inona tsy masanareo zafady aminareo enareo mpitondra fanjakana hoe efa nanao nareo nanao fa toizatra amin'ny farany daza mienda na iza misady anao mitady anao le anakotanisy zao le hoe makary be de be eo any Facebook fa enjany foana fa tsara io raha zay natao a hitanareo farana fa ny savazavana ny raviny a ahitana ny fotony rehefa savanao tanteraka io ka tena mijora le lalana nataonareo io zay fa mahitsy tsara ny lalanareo y premier ministre sérial mahitsy io fa savazavao mbola tsy voasava tsara e savao tanteraka mihitsy fa hitanao fotony de hitanao hoe zay le fampandrosoana fa zay mila fampandrosoana vaoka malagasy mila fampandrosoana mila tena hoe fanavaozana tanteraka eo amin'ny lafiny tsy mijery atso tsy mijery aroa fa tena mahitsy tsara zavatra efa nisy ny fanesesy teto amin'ny firenena ny fanenjehana izay mpitondra eo an-toerana zany hoe zay eo amin'ny fitondrana dia zay tsy eo amin'ny fitondrana manao zay rehetrarehetra mihitsy destabilisena moa miteny frantsay na hoe alozongozonana mihitsy alay fitondrana mijoro indrindrindrina ny fanavaozana maro no miteny hoe afaka firy-taona indray vo anana fotoana tahaka izao Madagasikara ao anatin'le resaka hoe fanavaozana nahoana no lasa misy fanakorotanana maro samihafa mitranga eto amin'ny firenena izy le fitenena hoe didimasina sy mpanafody a mahareta fanana ny soa ary matetika tsika malagasy loha tsy maritra an'izany ary tsika ino tena fahavoazantsika be fialonana ary aveo a mikritika an'izay tseo tamin'ny andro ny any na ohatra zao tsy aleo any na ohatra ka mandeha satria anao zatraka biraraka teo aloha ohatra zany a ohatra fo de ohatra zany za moa sy mpitandrina raha ao fiangonana misy hitako mihitsy andao asory ny pastery io fa ohatra n'zao de lasina asory ny pastery solona pastery hafa ino ataon'le olona teo am'izay rehefa tonga ray tiany voatsimanitra ny ratsy fa rahatota sahala ihany voatsimanitra fa rahatota sahala ihany aleo ihany le pastera taloha misy manao zany a fiangonana zany lazaiko zany satria za fiangonana diako tsara de hoe aleo ihany taloha satria tamin'ny pastera taloha zao nataony ny tiako lazaina am'zany a eo anao raha mbola eo anao tsy maintsy eo tsy ina moa le fiteny hoe ny vao a tsy ala kasokaso mitota tsy alany romoromo rehefa tonga eo ianao fa zao nefa tokony mba hibalanse enao itsika rehetra hoe nanahoana ity teto a eo fiarahamonina eo amin'ny ankonana eo aminao nanahoana tetoloha tokony fantatra zany teto ianao a ny fiaina tamin'ity eo amin'ny tokantranonao ohatra ny lamindamina efa metimety a de notady de nanao ndray nitaloana nahoana fa zao tsy ilao zany zay manenjika zany loha anankiray tsisy olona hoe itsika rehetra ny mpianakavy aza raha va miakatra kely ny ankiray de ohatran'izao iny e to miseho milay te hitondra nyty an'ity e nefa hita fa mandeha tsara io ny toetsaitsika
mila ovany io mba hofay le toejaika hoe rehefa tsara de toizana rehefa tsara no teo tsisy ny olombelona tsisy zany hoe tonga lafatra zany fa efa raha misy fihazana kosa za mitena zany a raha misy fihazana kosa de mba ajaina iny fa tsy hoe ry any aleoa ry any ary matetika zany mantsy io tena fombatsika mihitsy zany eo tsara zao mandeha de hoe aleo ihany tary nahita le zavatra ny efa tsy hainy fa fiainana efa manomboka miova miatsara ona pasteur tena hoe amin'ny fomba fijerinao mahitsy a fanavozantsika zao a ianao moa fa niteny to hoe metsara le efa mba misy metsara le fiainana fa tsy ampy ozy izy ianao a manahoana ny fahitanao ny fitarihan'ny filoha sy le mpanatanteraka ny resahako tsy mbola iresaka andreo avy eo iresaka mpanao lalàna fa hoe ny mpanatanteraka ny prime ministre sy ny filohan'ny fanavaozana amin'izao fotoana izao manahoana ny fahitanao an'ilay fomba fitarihana izy am'rahalahy zany a an'ilay fanatanterahana an'ilay fanavaozana amin'izao fotoana izao fanaraka izy zany loha fanaraka izy azonao tsy teniny taloha fa izy loha fanaraka tsisy hoe ny fanipatra ny zavatra raha mitarika mantsy a raha vao mihitsy raha hoe raha mitarika no miady de tsy mety fa za mahita hoe zao aloha fanaraka tsara hoe andao atsika andao ary tsy taka nitondra lakina samby hoe hoaty tsika aloha hoaty za maka ty ianao maka ty am'izao ary io ny mahatsara mora tsara izy am'zao satria andao ary miaraka daholy andao ary aloha andao ary aloha fa tsy zareo mora tsy mifanipaka zany ny fahitako azy aloha ary mety tsara ary ny hitako tena mahay miara-miasa hoe mety zao za mahita hoe mifandinika andro zareo ao tsara iny a tena tika mifandinika de iny atoko hoe iny anankiray efa anisany andro sotsika sady iny fa teo ange taloha ange tsy amy teo fa nantaloha tam'zany ela be zany a lazika anareo fa tsy maintsy misy dislocation entre lay premier ministre le fa zareo a zay ny fomba fitantanana na zay mivady azy ny mivady a ao an-trano raha va tsy mifanaraka zay mikorotana toko an-trano hoe fa raha mivady mifanaraka andao atsy andaotsika vitomobile mbola tsy vitomobile atsika andaolotsika ry milamina mandeha ho azy le izy ny tena mahagaga ny rehetra mantsy ao anatin'le izy de hoe ny filohan'ny fanavaozana miaramila ny prime ministre miaramila ihany ko fa tam'le izy le ina moa zany tam'le fanendrena azy iny moa ta ohatrany hoe niala satria nisy zatra tsy netiny ohatrany hoe tsy lekeny le prime ministre koa moa raha fahalalana azy de hoe isan'ny hoe nijoro foana hoe niady tamin'ny resaka kolikoly isan'ny sambotra andro Claudine tamin'ny fotoanandro na resaka kolikoly eo mahagaga ny maro hoe efa samy miaramila mihitsy ny eo amin'le fitondram-panjakana nahoana no tsy voafeny resaka ataontsika hoe déstabilisation iny a tena amy lafiny ray tena idaraka amy prime ministre aloha iny mbola tsy prime ministre izy a da teo tsara tam'le ranatadidina tam'le fitondratana fa sany no misambotra amy Claudine satria tsy mety ny nataony tsy hoe samborona fotsiny fa tsy mety ny nataony de sany inona ny dikan'izany mandeha mahitsy ary zay nitako hoe rehefa mandeha mahitsy de le nirahako taminao hoe zay ngamba natonga ny ty président hoe satria hitany ty mandeha mahitsy am'izao mahatonga zareo mifanaraka hoe efa mahitsy ty andefa za ty anavao aleo mba zavatra mahitsy niarana fa mamay be le fanakorotanana mazao raha fahitantsika azy mamay io tsy maintsy misy foana io zay tsy misy io arinanja ninona eo amy tokantrano zany ny olona nge nytokantrano nge rehefa hitany hoe mifankaty tsara le mpivady da io tsara zany milamina re tokantrano reo inona natao zazany korotaniko ataoko zay tena apiady ary magaga pasteur fa ohatrany hoe zamy mihitsy ve toe-tsain'olona sasany tsy fantatro fa mety hoe tsy nyrehetra kosa aloha manao tsy nyrehetra fa misy ohatran'izany fa anjara zay ngina matonga le hoe avaozana toe-tsaina avaozana toetra avaozana daholy satria zany toetra nisy taloha fa tokony miezaka foana manavao hoe ahoana anaovana zany eo amin'ny lafiny eo amin'ny fiangonana mila mandray andraikitra eo amin'ny lafiny eo amin'ny fiarahamonina mila mandray andraikitra eo amin'ny lafiny rehetrarehetra na rehetratra hoe mila manavao hoe tsy zany tsitsony atao hoe fa aza mialinalina hoe io zokonao fa tafita de sotomboky hidiny io ary matetika zany foana ny zavatra mahazo atsika niza ary io virus io mipaka efa ty amin'ny tsy any amin'ny atraty amin'ny piraitapoa makany amin'ny mpiaramonina makany amin'ny piray tanàna makany amin'ny piray distrika atraty amin'ny lasa manao zany vo milasalasa ao de
Sotomina midina. ivy ianao mba miseho manany atao sotomika anao zany zao mifitra raha vao tsy mailontsika ny famelona voalohany indrindra nefa inona ny mahatonga an'izany voalohany indrindra raha teo mailontsika voalohany dia manana fitiavana an'Andriamanitra manana zany aloha manao an'izany ary zay no mbola iderako amin'ity président io izy mivavaka premier ministre koa hitako hoe tena matoa zareo mifanaraka e misy dia hitako hoe mandeha amin'ny famare raha io mandeha amin'izao fotoana mbola miteny a za amin'ny fa manenjika zay anenjika fa nao rehefa mandeha amin'ny famare tsisy zany ranga mandeha foana io a ny tejery mifantoka kelany amin'ny resaka sosialy io moa zany tsy fandriampahalemana efa mandeha ny fandraisana andraikitra raha tsy diso efa maromaro ihany koa nitratra amin'ireo le mpangalajazy ireo aloha raha ny vaovao farany hatramin'izao oreresantsika zao amin'ny raika amin'ny 7 ora alina mahery 3 minitra zao a fa betsaka ihany ny tratra efa misy zany ny vokatra mipetraka ao anatin'izay rehetra izay ary ny fanontaniako apetraka hoe akoatran'izay moa zany a ny fandriampahalema ahoana ny fahitanao ny fiainam-bahoaka atao anatin'izay ataontsika hoe 5 volana moa zany zao ty fanavozana hatramin'ny petran'izao fitondran'izao zany hatramin'izao pasteur Malkila nareo le tsy mitsitsy rehefa miteny inona zavatra misy amin'izao fotoana zao mahitsy mihitsy indrindra fa zao moa tsy ny zava-misy amin'izao dia le alajazy io ary marina mihitsy za manaraka Facebook afa ny alajazy zao tsy le olona le nangalajaza tsy tiany olona zany tsy notadiavinay fa ny zavatra tadiaviny a dia le hoe aiza iza mifototra an'io hoe zao moa tsy amin'ny Facebook tratra ihana dia nogadraina tsy raharaha iny zany ny fantatry tokony fantatra zay ny tena marina raha tena hofongoriny io mary zay ny amin'izao fotoana nangalajaza dia ily fotsiny atao inona ny fatratrarany e fa ny fatratra dia hoe iza le nanao azy mino anao fa vitan'izao fitondrano zao hoe iza nanao raha vitan'io ranga vitan'io za mino ary efa andala manao zany izy zao mety hoe lareo ma tsy mahita io ma tsy ny secret zareo koa ma tsy io secret io tsy anona fa zao hoe ny hitanareo Facebook dia hoe nogadraina tratra ihanina dia nogadraina dia hoe fa zao marina zany nareo mitady hoe fa izy adede efa manadiady io tsy mora fa za mino fa vitan'io ary avoakany mihitsy hoe ihanina satria io misy poisson be ao misy maniraka ao ao tratra io zao koa nefa anankiray misy io fa misy koa sasa manao tsao e ny zanany ohatra maditra ry dia lasa anankiray dia hoe nisy nanana satria reny le mpanakorotana atao zay idestabilisena le fanjakana ary miasa be mipejy maro samihafa amin'io karazana efa ohatrany efa hoe organisé tanteraka mihitsy hatramin'ny anatin'ny serasera ka zany efa fomba nyrehetrarehetra zany e na izahay aza na izay tamin'izay nampitandro raza ohatran'izany rehefa tsaratsara mpitandrony eo a misy ao amin'ny fiangonana ataovy an'izao raka ataovy hoe pasteur tratratary tena zavatra kely tsy dika ohatra hoe pasteur lasana misy makasary hitanao film ohatra le anazy anao tamin'ny Malkila hitanao film zareo tena ataon'ny Emmanuel zareo ataon'ny Emmanuel le lasa nefa i pasteur hitady reny misy reny tsy maintsy misy fanampanako rehefa tsara ny ataonao fa zay hoa niazo avo arandrivotra alandrivotra fa na manakory amatoy ianao a enjehana dia afara mpanenjika anao fanasaloha ianao tiako resahana koa pasteur satria ny serasera mivoivoy andreny zavatra reny a dia ohatrany hoe tena mikasa mihitsy anakorotana n'le saim-bahoaka mihitsy ao anatin'le izy dia ohatrany hoe misy faly hoe matahotra ny vahoaka malagasy dia tsy samy voaka ny trano voaka malagasy lasa tsy miaina normal na voaka malagasy ohatrany hoe misy olona faly mihitsy any ambadimbadika any zany amin'izany zavatra zany inona ny torohevitra omenao ny olom-pirenena mba ahafahany manana an'izay filaminatsaina ahafahany ihany koa miatrika an'ilay fanavoazana araka ny tokony ho izy satria eo mantsy le izy ny analizy ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao dia miteny hoe tena amin'ity fanavoazana mihitsy ilay olona micréé no zavatra misy le ao amin'ny baiboly manao hoe fataro ny zavatra azony mafy zay tsara inona ny tiako lazaina amin'izany be dia be fa anjaranao inao olom-pirenena mandinika tsara ianao aza mety influencé zay aty zareo fa fataro ny zavatra rehetra jereo tsara aiza male aoan'ity marina ve ty zany ny tena izy e indraindray fa hitako mihitsy fa zay no teneko amintsika vaoaka malagasy loha amin'izao fotoana e ianareo hoe tsy mahita kosa hoe fa mba misahatra be dia be kosa ny zavatra niove misy ny fanavoazana be dia be farakaraky nisy ny fanavoazana ny misy koa ny fanakorotana sy fanozongozona tsaina nareo tsy mahita an'izany marina ke zany e fa indraindray misy zamba fotsiny
satria mitsy ty ary io tsy lao zany za zao raha ohatra ka hoe ny tiany Janine fa talohany tiany Solange de ahoana ozy natao Solange za miaraka amin'ny Janine reo de korotany Solange zako indrindra pakipaky takela tonga de salatsy iny jereo tsy iny mba mety moana zany tena marina zany fa zao rehefa tianao Janine amin'ny fitiavana madio satria zay hoe efa niteninao Solange sa tsy tia ohatra zany tiako lazaina inona tiako lazaina zany ny zavatra rehefa milamina tokatranonao be de be foana mpanakorotana ary ny olona faly foana ny anakorotranao de anjaranao mieritreritra teo izy hoe anjaranao fa zao fotsiny mijery efa ny zavatra tsara de mety aniko hoe fantarina ny zavatra rehetra eo am'izay atao rehetra eo amin'ny firenena eo amin'ny lafin'ny firenena zany fa aza tsydokan'le hoe tsikitsika meko ny tena de korotany ty za aloha te mitena zany fa inge zavatra mandalo hoe ary io na inona ataonao na inona ataonao ny marina tsy mba maty fa very anao rino ataonao anazay teny aminao am'izay iny ary zay no afatra avoaka malagasy fa ho an'ny mpitondra firenena kosa inona ny afatra petraka ao afatra mihitsy marina mihitsy ho antsika avoaka malagasy ny teniko zay fa ho an'ny mpitondra firenena koa de zao ny mandehana amin'ny lalana mahitsy ataovy tsara foana ny ataonao fa ny tsoa atao levenam-bola fa ny ratsy atao loza miantona satria teniko zay ny soa atao levenam-bola ny ratsy atao loza miantona ninona ataonao fa ho za hoe ianareo mpitondra firenena ianareo mpitondra fanjakana de sao mandehanina mahitsy aza taitatra an'izay zavatra mandeha vola mandeha ry tsy mitondranao maka izy io tenanao azay za zao no mitenanao hoe tsy mitondranao izy io etsy io fa tsy hoetinao maka mandrak'izay io ary tena ho alan'ny olona azy ianao zanaky any izy anyky an'ireo ts ino anao manao an'izay fa raha nanao soa anao atsina azy de ho izy iny lay mpitondra mahafinaritra iny ary de ho tarovana mandrak'izay eo amin'ny tanaraka zay taraka faramanivy dikan'izany manaova marina manaova mahitsy aeto amin'ny famarina ny firenena fa ny firenena manana Andriamanitra ahitsy de hitanao fa na ianao azy de hitanao fa mirehanao ry sambatra mihitsy hitako ihany ny adidiko taminao ry Andriamanitra zay ny misy koa mpanao ratsy maro samihafa eto amin'ny firenena mety na tsy mijery atsika ry izy amin'izao alina zao fa mety hoe misy namanamany any mampita hafatra any aminy ahoana ozy pasteur Malkila am'ireny le olona manao ratsy mpangalajaza mpanakorotana eto amin'ny firenena meo ny afatra izy pasteur meko afatra mihitsy ho anareo zay manakorotana ho anareo zay mieritritra hoe zao ny antsia sainy ratsy zany tsy mitondra makaiza ho azy zany zavatra ataonareo zany eo fotsiny any na anareo zakeo matsapany zany tsy mitondra makaiza zany aza korotana ny zavatra milaminy fa ndriny efa hitanao fa milamina ve de lasa nonatota tsy mety ty tsy mety lafany ray maky efa eo amin'ny firenena ho anareo mba jereo ihany ary mba mandiny misaina mandinika tsara rehefa hitanao fa mety de ekeo rehefa tsy mety mijoro amin'ny marina koa fa aza mijorojorany tsy marina nefa te ary ohatra zao fa mijoro amin'ny marina andraikitra foana amin'ny lafiny rehetra ho anao fa aza de manitsinitsy fahatany hoe ry hoe tsy fitiavako andry de zay fotsiny tsy tianao fotsiny ve Janine de anao manao signy ko inge zavatra manao zipo ambony be iny non aza atao an'izany kosa zay matetika koa tena isany hoe rehefa miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana zava-dehibe ny fiarah-miasa eo amin'ny vahoaka sy ireo mpitandro filaminana amin'izao fotoana zao mpitandro filaminana zany efa manao ny aintso zavatra mihitsy mitsofotsofika ny anelakelan-trano manao patrouille sy ny sisa tiako any pasteur mba asa mety hoe misy fanentanana ataonao ve mba ahafahan'ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka tena iray tahaka an'ireny tamin'ny tolo reny na vitan'ny ray ihany rehefa nanongana tsy hoe nanongana moa nanala ny fitondrana teo aloha amin'izao fotoana zao iaraha-mongotra ny ratsy eto amin'ny firenena indray ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka alleloia isaorako mihitsy zay alleloia zay misaotra aloha saotra nareo mpitandro filaminana fetako fa tena mandeha ezaky ny elakela-trano de mahita anareo mahita ho za mahita anareo eny kanefa le fahitananareo koa iny de fa anisany anankiray ampihemotra an'izay tokony hanao ratsy nandeha ho ary satria misy anynatsy efa alelobe ao anareo aloha iny fa tiako de hoe ny eto ny eto vilona moa zany no mahita fa za mahita ny zanako moa zay maka ny any ambanivohitra any de zao ny any mbola misy tokony atao ohatran'izay aza varina le aleloa eto fotsiny fa ny any ambanivohitra any nge misy mbola jaly kanefa hitako hoe fa mietsika
zay mbola hoe midiraiky hoe aleloha iloatra am'zao a efa manomboka miova daholy tsy ohatrany taloha nge aloha tsy lazaiko anao ty fa ty taloha lazaiko anao fa tena mahafinaritra iry mijery fa zay rehefa mandeha any ambanivohitra tsy teniko ny any ambanivohitra anay fa miary be dia be miara ilo am'le vilona fa rehefa any ambanivohitra tsy very miomboka anisany very miomboka nefa misy anao fa tsisy manenjika akory le ahoana ary ty fa sao efa misy rafitra kasy makaroa dia aleloha be dia raiky to io ina mahatonga zany le fanavaozana tsara aloha tsara amiko zay a za tsy misoleraka tsy manana fa tena nihita fa rehefa tsy mety ko za manao hoe tsy ampy zay koa le tereniko anareo a tsy ampy fa ezao ary aza matahotra aza mihaino vavan'olona fa ataovy ny ataonareo fa tsara toisy foana fa tsara io mandehana amin'ny mahitsy ankasirana be deabe anao andriamatora kotondra fara Jocelyn Christophe satria tsy tazonanao ela mbola maky hijery baolina koa ianao lavitra mody izy aloha ny alainao Maroc sa France za aloha amin'ny lafiny ray a tena ona moko zay va Maroc izy zao ny afrikaniny aleo mba ka Maroc kosa naizany azy tsy misolo tena ny afrikanina hono izy iny amin'ny lafiny ray zay fa naizana tsy zany a mijery kosa hoe fa nakambo kosa nahita ny Egypte teo a dia Sénégal koa dia mba naohatra zany kosa venareo ro Maroc aoka kose manaraka tsara tena maro fa za aloha maka Maroc e alaiko foana Maroc raha Maroc ny atsika eny ary mbola makijery baolina pasteur fa dia makasitraka be deabe atsika rehetra nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany tamin'ity androany ity amin'ny lakamisy indray fotoana manaraka filotoko tompoko misaotra betsaka tain'Andriamanitra veloma